Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana no nanolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka indray. Ao anatin'ny telo andro manaraka dia ny fisian'ity ataontsika hoe fikorontanana ity ato amin'ny lakandranon'i Mozambika no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Hatreto aloha dia soritsoritra na fivoarana andro ratsy Ity tahajika ity raha ny mahakasika ny hoe hafeno fepetra maha rivodoza ve io dia raha ho an'ny dimy andro manaraka aloha dia ambany dia ambany ny herijika hisian'izay hafeno ny fepetra hivadika ho rivodoza izay. Ho hitantsika eo izany ny vaovao mahakasika an'io amin'ny faran'ny herinandro fa dia ny fisian'io aloha no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny, hanamafy ny tsiokan'ny talio ary hampisy oram-baratra amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika ny toetry ny andro ary Ho an'ny rahampitso dia mandrahondrahona ny aty amin'ny afovoantany, manjombona raha marimarina kokoa, ahitana ora tandrifin-drahona aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky sy ny faritra Menabe, morontsiraky ny faritra Boeny Sofia sy ny faritra Sava ihany koa. Ny ankoatr'izay dia fandimbin'ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitoetra ny oram-baratra aloha aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy manontolo, faritra Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, ilany andrefan'ny Boeny sy Betsiboka, misy tandrifin-drahona aty amin'ny faritra Sofia sy Diana, ny faritra Sava, Tanora Malefaka, Ambatosoa sy Analanjirofo. Manjombona hatrany aloha ny aty amin'ny afovoantany amin'ny ankapobeny, mety hiarahana tandrifin-drahona ny takariva. Mandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 31 ny degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Motsiraka atsinanana koa dia mafapana hatrany satria dia 31 ka hatramin'ny 35 degré celsius, 32 ka hatramin'ny 33 aty amin'ny motsiraka andrefan'ny Nosy. Aty atsimo atsinanana aty aloha no mafana indrindra izany amin'ny ankapobeny, Taolagnaro tafakatra hatramin'ny 35 degré celsius. Toetry ny andro, raha ho an'ny alarobia kosa indray dia manerana ny Nosy ny oram-baratra mitsokotoko raha ny tolakandro. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana ho an'ny alarobia aloha dia manodidina ny 30 ka hatramin'ny 32 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, dia 30 ka hatramin'ny 35, 36 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 33 miakatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, aty Antsohihy izany sy Taolagnaro aloha dia tafakatra hatramin'ny 36 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro dia ny tontolo andron'ny alakamisy ny maraina dia saika maina aloha amin'ny ankapobeny ankoatra ny morontsiraka afovoany andrefan'ny nosy. Ny tolakandro kosa dia mitoetra ny oram-baratra ankoatra ny aty amin'ny tapany atsimo Sava, mahazo ny Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny maripana voavinavina raha ho an'ny alakamisy dia 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana 31 ka hatramin'ny 34 ary ny morontsiraka andrefana dia manodidina ny 33 degré celsius. Dia izay indray ny toetry ny andro natolotra antsika aloha tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.